Mika toko fahefatra. Izao no ho tonga any aoriana any. Ny tendrombohitra misy an'ilay tempolin'ny Tompo dia haorina mafy ho fara-tampon'ny tendrombohitra sy hanerinerina ambonin'ny havoana, ka vahoaka no hitanjonjotra ho any. Maro ny firenena hankany ka hilaza hoe, Andeha isika hiakatra any an-tendrombohitry ny Tompo, any an-tempolin'ilay Andriamanitr'i Jakoba. Hampianarina antsika ny lalana soritany, ka harahintsika izay atorony. Fa avy any Tsiôna no hivoahan'ny fampianaran'ny Tompo, avy any Jerosalema no hipoiran'ny teniny. Hitsara eo anivon'ny firenena maro izy ary handresy lahatra ny firenena matanjaka, na ny akaiky na ny lavitra. Dia hanefy ny sabany ho fangady ireny, ary ny lefiny ho antsy fijinjana. Tsy hifamely amin'ny sabatra ny asan'ny firenena, ary tsy hanatra-ady intsony. Ny olona samy hipetraka eo anivon'ny voalobony sy aviaviny, ka tsy hisy hampatahotra azy. Ny Tompo Andriamanitr'izao rehetra izao no mampanantena izany. Ny firenen-kafa rehetra samy mankatò ny andriamaniny avy, fa isika kosa mankatò ny Tompo Andriamanitsika mandrakizay doria. Hoy ny teny hentitry ny Tompo hoe, Amin'izany andro izany dia hangoniko indray ny sahozanina, hovoriko indray izay niely sy nampahoriako. Ny sahozanina sisa tavela ataoko mahery, ireo voasesitany ataoko firenena matanjaka, ka izao Tompo no hanjaka aminy ao an-tendrombohitr'i Tsiôna, hatrizao ka ho mandrakizay. Ary ianao, ry tendrombohitr'i Tsiôna, izay mitsinjo ny vahoaka toy ny tilikambo fiambenana, haverina aminao ny fahefana taloha. Ho renivohi-panjakana indray i Jerosalema. Nahoana kosa no nitaraina mafy ianareo, ry mponin'i Jerosalema? F'angaha tsy misy mpanjaka ao aminareo? Sa maty ireo mpanolotsainareo no dia manaintaina toy ny vehivavy miteraka ianareo? Aoka ianareo hanaintaina sy hitaraindraina toy ny vehivavy miteraka, ry mponina ao Tsiôna, satria ankehitriny dia hivoaka ny tanàna ianareo, ka hitoby any an-tsaha ary handeha hatrany Babylona. Any no hanafahana anareo, any no hanavotan'ny Tompo anareo avy eo am-pelatanan'ny fahavalonareo. Ary ankehitriny efa nangoniko hamely anareo ny firenena maro izay miteny hoe, Aoka ho afa-baraka i Tsiôna, ary aoka isika hijery ny faharavany. Kanjo tsy fantatr'ireny ny hevitry ny Tompo, tsy takany ny fikasany, dia ny nanangonany azy tahaka ny amboara ao am-pamoloana hivelezana azy. Mitsangàna ka miveleza, ry Ziona zanakavavy, fa ny tandrokao hataoko vy, ary ny kitronao hataoko varahina, ka hanorotoro firenena maro ianao. Dia hatolotrao ho an'ny Tompo ny hareny, ary ho an'ny Tompon'ny tany rehetra ny fananany. Ka mivoria ho andiany ianao, ry zanakavavin'ny andiany. Manao fahirano antsika izy. Mamely torakazo ny takolaky ny mpitsaran'i Israely izy.